Faly miarahaba antsika indray a, manaraka an'izao fandaharana fampivavaka izao. Andeha ary isika hivavaka ho an'ity namantsika anankiray ity. Hivavaka isika. Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra mpihaino vavaka Ianao. Ankehitriny izahay dia mitondra eo anatrehanao ny fangatahana izay tsy miafina Aminao. Mangataka Anao mba hamela ny heloky ny tenako sy ny heloky ny angataham-bavaka sy izahay izay manaraka izao fandaharana izao. Misaotra Tompo ô satria ao anatin'ny vavaka tokoa no ahatrapahanay ny herinao izay miasa. Misaotra ihany koa noho ny fahafahanay fa mamaly tokoa Ianao ary tsy very maina ny fangatahana izay ataonay. Ankehitriny dia mangata-vavaka ho an'ny anabavy Sylvie. Tsy miafina aminao Tompo ny fangatahany. ho amin'ny asan'ny vadiny mba handeha tsara ny varotra izay ataony. Eo ihany koa Tompo Andriamanitra ô ny fikasan'izy ireo hanorina trano honenana. Jehovah ô, fikasanao nanana izany an, zanakao tsirairay avy. Dia enga anie Tompo Andriamanitra ô, Ianao ihany koa no hanampy azy mba ho afaka amin'ny olana ara-bola izy. Omeo azy Tompo ny asa ary tahio izay rehetra mahakasika ny fiainany. Andriamanitry ny lanitra ô, jereo manokana ny fahasalamany io anabavy io, ary enga anie Tompo ô ny sosony tsara dia tononinay ho azy ary ho tanteraka eo amin'ny fiainany izany manomboka izao. Amin'ny anaran'i Jesoa mivavaka izany, Amen.